Jesosy hivavaka antsika hametraka ny fotoana eto ampelantanany Tompo. Hialatsiny fa omaly nihidy io micro ko tsy haiko hoe inona ny mampidi an'io micro io. Nihaino an'ilay video omaly aho dia tsy heno hatramin'ny farany nefa za tsy nanidy micro. Dia hitantsika amin'izay hoe ny fiasan'ny devoly tena manao izay ho azony atao fa reraka fotsiny izy. Amen. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo amin'izao fotoana izao. Raha ny tsara indrindra ny an-danitra misaotra anao mankalaza anao izay natratrarana izao fotoana izao indray. Misaotra Tompo satria Andriamanitra lehibe anao, Andriamanitra izao rehetra izao ianao, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Andriamanitra mpamindra fo, Andriamanitra mpamela herika, Andriamanitra andory andohalika rehetra, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra naharan'ny lanitra sy ny tany. Ianao no Tompo, ianao no mpanjaka, ianao ilay mahery, ianao ilay ho avy amin'ny voninahitra, ianao ilay tompon'izao rehetra izao, ianao ilay tompon'izao rehetra izao, ianao ilay mahagaga, ianao ilay mahagaga Tompo. Ianao ny Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba. Ianao n'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, mendrika ho deraina, mendrika ny ankalazaina, mendrika no miamboninahitra. Iza moa no tahaka anao? Iza moa no oharina aminao Tompo? Tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka anao Tompo. Ny rehetra izay mitondroka, mitanondroka eto anatrehanao, mitady ny tavanao indray Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy ao, tsy manana Andriamanitra afa-tsy ianao izay. Ianao ny Andriamanitra, ianao no Tomponay, Andriamanitra velona, Andriamanitra mihaino vavaka, Andriamanitra mihay ny kambotry ny sahirana, Andriamanitra mijery momba anay mandrakariva, miaro anay mandrakariva. Misaotra Tompo, mankasitraka Tompo, Andriamanitra nanandratra an-Daniela izay tao andavaky ny leona, Andriamanitra i Josefa izay nanandratra ny Josefa avy ao amin'ny trano maizina, Andriamanitra nitantana ny zanak'Israely avy any Ezipta ka hatrany Kanana, Andriamanitra nampisaraka ny ranomasina mena, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra lehibe anao, Andriamanitra Tompo ianao, Jehovah Andriamanitra Israely ianao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Andriamanitra indraindrainay, Andriamanitra indraindrainay, Andriamanitra Tomponay, Andriamanitra Tomponay, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra be voninahitra. Misandrata Tompo, misandrata Jesosy. Ao koa ny voninahitra ao iseho eto, ao koa ny voninahitra ao iseho eto Tompo. Haleluya, haleluya, amen, amen. Hibebaka antsika anantona ny Jesosy satria olombelona mpanota izao ianao, olombelona tsy mendrika izao ianao, mpanjaka n'izao rehetra izao, mpanjaka ny Tompo izay andony andohalika rehetra. Ko andohalika manoloana ny seza fiandrianana izao ianao, hibebaka hifona amin'izay rehetra tsy araka ny sitrapony. Jesosy malala, manantona anao mpanetretena Jesosy, mifona, mibebaka,
ny amin'ny fahotana rehetra izay vitako Jesosy. Maro ny zavatra nataoko Jesosy ao nampisaraka taminao. Jesosy mety zavatra tsy nieritreretiko. Jesosy mifona Tompo. Ny amin'ny toetra Jesosy tsy mendrika, ny amin'ny toetra miavonavona, ny amin'ny toetra Jesosy manandran-tena. Jesosy mifona Jesosy raha tsy manana fanetretena ty zanakao. Mifona Jesosy amin'ny fieritreretana maloto. Mifona Jesosy amin'ny fisainana maloto. Mifona Jesosy amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro. Mifona Tompo ka tsy nakasitrahana. Mifona Jesosy mamondrafo amelany heloko. Mifona Jesosy amin'ny fo maloto. Mifona Jesosy ny amin'ny fiteny maloto. Mifona amin'ny lainga amin'ny fiatsaram-bela ty mivoaka amin'ny molotra io Jesosy ibebako eto anatrianao. Mifona Jesosy raha mbola misy ny fanarana fanao zao tontolo zao. Mifona Jesosy mamondrafo mamelany heloka. Mamondrafo aminay Jesosy. Mifona Tompo. Mifona Jesosy. Jehovah fakeloka. Jehovah fampahotana. Jehovah ka tsy fahamarinako rehetra Tompo. Mamondrafo amiko. Mamondrafo amiko Jesosy. Mamelany heloko amin'ny tsy fataterahako Jesosy. Kany amin'iza moa zay Jesosy. Kany amin'iza moa zay tsy manana afa-tsy anao Jesosy. Ko mandohalika eto anatrianao mangataka famondrapo, mangataka fiovana Jesosy. Satria izany no takinao aminay. Dia izay miova, izay miala amin'ny fiainan-dratsinay. Mba hiala izay Jesosy amin'ny fiainan-dratsinay. Amin'izay raha mbola zatra miteny ratsy, na mbola zatra mifosafosa Jesosy nitadiavinao aminay. Dia izay hiala amin'izany, izay hiova tanteraka amin'ny famindranay, amin'ny falehanay. Mifona Jesosy. Mifona Dato. Mamelany helokay. Mamelany helokay. Diovy izay hoafakeloka. Diovy izay hoafampahotana. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ho afaka amin'ny lotona rehetra. Ko mamondrafo Jesosy. Mamondrafo Jesosy. Diovy tanteraka izay. Sasao tanteraka izay. Ho afaka amin'ny lotona rehetra. Ho afaka amin'ny tsy fahamendrehana rehetra. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Halleluja. Halleluja. Jesosy. Fona Jesosy ratsy matateraka ny sitraponao zay indraindray. Fona Jesosy raha ny sitraponay foana ny ataonay fa tsy ny sitraponao. Mamondrafo Jesosy. Mamondrafo Jesosy raha tsy nanana fotoana izay nifandray aminao. Mifona Jesosy raha tsy nisentsaina ny teninao zay tsy niatsara ny asanao. Mifona Jesosy. Mifona Dada malalo. Mamondrafo aminay. Mamelany heloka Jesosy. Diovy izay afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Diovy izay afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Halleluja. Amen. Amen. Kataka ny rano Jesosy tsika. Rano Jesosy anadio atsika. Rano Jesosy anasa atsika. Rano Jesosy manadio atsika. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana atsika rehetra. Jesosy, ny rano no manadio anay. Ny rano no manasa anay. Ny rano no manadio anay. Diovy izay Jesosy afakeloka. Diovy izay Jesosy afampahotana. Diovy izay Jesosy afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Satria olombelona mpanota izay. Olombelona mpanota Jesosy. Miovaova izay Jesosy. Tsy mendrika izay Jesosy. Akany amin'iza moa izay. Akany amin'iza moa izay Tompo. Tsy manana afa-tsy anao.
Tsy manana afa-tsy ianao ilay mpanjaka an'izao rehetra izao. Mangataka ny ranao izay Jesosy, anadio anay, anasa anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy, diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao Jesosy, ilainao ilay maty tao amin'ny fijaliana ny solo anay. Ny ranao izay nitete Jesosy, anadio anasa anay. Ny ranao izay nitete Jesosy, anadio anasa anay. Sasao amin'ny ranao Jesosy, manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko. Sasao amin'ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy anadio, ny ranao Jesosy anasa. Sasao amin'ny ranao Jesosy, ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Ranao Jesosy, ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy mikorina, ranao Jesosy mikorina. Diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, ranao Jesosy manadio manasa, ranao Jesosy manadio. Ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manadio. Sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, ho afakeloko afampahotana. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. I ranao manasa, i ranao manadio. Diovy amin'ny Jesosy, diovy amin'ny ranao, ny ranao Jesosy, ny ranao manadio manasa, ny ranao Jesosy manadio manasa. Sasao amin'ny Jesosy, diovy amin'ny Jesosy, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Sasao afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Diovy Jesosy amin'ny ranao, diovy Jesosy amin'ny ranao. Sasao Jesosy amin'ny ranao, ny ranao Jesosy anasa, ny ranao Jesosy anasa. Sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy. Ranao manasa ny masoko, ranao manasa ny masoko. Hiala ny fitiritana, hiala ny fitiritana. Raha Jesosy manadio ny lelako, diovy ny lelako Jesosy. Hiala ny lela maloto rehetra, hiala ny lela maloto rehetra. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Hiala ny fisainana maloto, hiala ny fisainana maloto. Ranao Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko. Jesosy diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny foko. Hitanako Jesosy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio Jesosy. Manomboka any amin'ny lohako, manomboka any amin'ny voloko. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny voloko Jesosy. Hatrany amin'ny faladiko, i ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manadio, ranao Jesosy manadio. Jesosy, diovy a Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy, satria ny ranao no manadio, ny ranao no manasa, ny ranao no manasitrana, ny ranao no manafaka. Jesosy, diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao izay Jesosy, ny ranao manadio anay. Haleluya, haleluya. Fanahy masina mangataka ny fanatrehanao zay, fanahy masina mangataka ny fitarihanao zay. Tarivo izay fanahy masina, tarivo izay fanahy masina, tarivo izay fanahy masina, tarivo izay fanahy masina. Fanahy maherin'Andriamanitra, fanahy maherin'Andriamanitra. Midina fanahy masina, midina fanahy masina. Anatrika an'izao fotoana izao, anatrika an'izao fotoana izao. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina. Manatreha fanahy masina, manatreha fanahy masina. Tarivo izay fanahy masina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina manatreha, fanahy masina mameno, fanahy masina mameno. Fenoy anao zay fanahy masina, fenoy anao zay fanahy masina,
Venoy anao zay fanahy masina, venoy anao zay fanahy masina zay tonga eto. Midina fanahy masina meno anay, midina fanahy masina menombelona anay, fanahy mahery, fanahy n'Andriamanitra, fanahy masina, fanahy mpitaridalana. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, mila anao zay fanahy masina, mila anao zay fanahy masina, mila anao fanahy masina. Koa midina manatreza izao fotoana izao, midina manatreza izao fotoana izao, midina fanahy masina, midina fanahy masina. Esory izay rehetra tsy avy aminao, esory izay rehetra tsy nambolenao, midina fanahy masina. Izay rehetra tsy avy aminao amin'izao vidéo izao, esory izay rehetra tsy avy aminao amin'izao vidéo izao, onkodo fanahy masina midina, fanahy masina midina. Aoka ianao hitarika anay eto, aoka ianao hitarika anay eto. Omboy ny nofinay fanahy masina, omboy ny nofinay haritra hivavaka, omboy ny nofinay haritra mifanatrehanao, omboy ny nofinay, omboy ny fisainanay mba tsy handeha lavitra ny fisainanay, fa hisaintsainanao mandrakariva, hisaintsainanao mandrakariva. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina amin'izao toerana izao ianao, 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 midina fanahy masina, midina fanahy masina. Fanahy ny ray, fanahy ny ray, fanahy mahery, tsy nomenao fanahy osy izay na fanahy malemy Jesosy ao, fa fanahy mahery ny fanahinao, fanahy mahery ny fanahinao. Mandresy ny asan'ny fahavalo, mandresy ny asan'ny Satana. Koa midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina. Velombelomy indray izahay, velombelomy izay rehetra efa maty rehetra ao anatinay, izay rehetra efa tsy velombelona ao anatinay, velomy indray fanahy masina. Koa midina fanahy masina, midina fanahy masina. Ameno anay, hitarika anay, ampahery anay. Hiasa eto ianao fanahy masina, hiasa eto ianao fanahy masina. Ny herinao, ny ositrao, ny haribiazanao, ny voninahitrao hidina eto fanahy masina. Saotra fanahy masina, saotra fanahy masina. Tario izay amin'ny fanomezana voninahitra ny anaranao, tario izay amin'ny fiderana izay nanondratana ianao, satria lehibe ianao fanahy masina, lehibe ianao Andriamanitra, lehibe ianao fanahy masina. Midina hiaraka aminay eto fanahy masina, tario izay amin'ny fiderana fanahy masina, amin'ny fiderana akasitrahanao, amin'ny fiderana manome voninahitra ny anaranao. Ka dia misaotra fanahy masina, misaotra Jesosy. Haribaseka riariabagaraba, urabaseka rabababa, oseka rabababa, nekarabaseka rabaseka rabababa, urabaseka rabakara, oseka rabababa, irabaseka rabaseka rabaseka rababa, urabababo, seka garabaskera baba, ikaraboseka rabababo. Haleluya, misandrata, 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 misandrata any amin'ny avondrindranao ray ao, misandrata any amin'ny avondrindranao Tompo. Haleluya, haleluya. Saotra Jesosy, saotra fanahy masina. Haleluya, saotra fanahy masina. Amen, amen, amen. Hiditra amin'ny fideranantsika, ny fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Haleluya.
je me donne tout à toi. Que les éclats de mes yeux tombent pour que je te voie tel que tu es. Ramène-moi aux choses simples qui me montrent ta grandeur. Les cieux, la terre suffisent pour décrire toute ta splendeur. Ouvre mes yeux que je voie ton armée qui m'entoure, que je cesse de croire à l'état des illusions, que j'affronte la nuit et le jour. Tu es plus grand que tout ce qu'on dit de toi, vraiment grand que tout ce qu'on dit ici-bas. Tu es plus grand que les mots du dictionnaire, tellement grand que tout ce que tu fais, mon aîné. Oh, ça, mon aîné, oh, ça, mon aîné. Oh, ça, mon aîné, mon Ramène-moi aux choses simples qui me montrent ta grandeur. Les cieux, la terre suffisent pour décrire toute ta splendeur. Ouvre mes yeux que je voie ton armée qui m'entoure, que je cesse de croire à l'état des illusions, que j'affronte la nuit et le jour. Tu es plus grand que tout ce qu'on dit de toi, tellement grand que tout ce qu'on l'on dit ici-bas. Tu es plus grand que les mots du dictionnaire, tellement grand que tout ce que tu fais, mon aîné. Oh, ça, mon aîné, mon aîné. Oh, ça, mon aîné, mon aîné.
Seigneur Jésus, je t'aime, je me donne tout à toi. Je marchais dans le noir, comme l'aveugle je me dirigeais, sans trouver la lumière, sans trouver mon chemin. Le diable m'a essayé, il me dominait, je n'avais plus d'espoir. Mais lorsque j'ai tourné mon regard vers le Créateur des cieux, lorsque je réunis ma vie entre ses mains, il m'a répondu, il m'a touché, il a fait de moi son enfant. Dans ce trou j'étais, ma vie n'avait plus de sens, rien ne réussissait, parce que j'étais enchaîné, abandonné par tous et méprisé. Je plus d'espoir. Oh, oh, oh. Lorsque j'ai tourné mon regard vers le Créateur des cieux, lorsque je réunis ma vie entre ses mains, il m'a répondu, il m'a touché. Lorsque j'ai tourné mon regard vers le Créateur des cieux, lorsque je réunis ma vie entre ses mains, il m'a répondu, il m'a touché, il a fait de moi son enfant. Il m'a répondu, il m'a touché, il a fait de moi son Alléluia, Alléluia, il est le Tout-Puissant, il est le bon berger. Jésus-Christ, Jésus-Christ, il est la solution à nos problèmes. La solution, Seigneur Jésus. Tu es la solution de nos problèmes, Papa.
In the name of Jesus. Soto Jesus. Et depuis que je rencontrais Jésus, et depuis que je le trouvais, je tournais vers lui mon regard. Je regarde mon passé et j'en souris. Je fixe mon avenir et il est plein d'espoir. Et je compte chaque présent avec joie. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir. Alléluia. Jésus, Dieu Tout-Puissant, Dieu, tu es bon de tout mon cœur, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand, quand par les bois la forêt profonde, j'irai, j'entends tous les oiseaux chanter. Amen. Quand sur les monts la source avec son onde, livres fit son chant doux et léger. Alors mon cœur heureux chaque instant, oh Dieu d'amour, alléluia, que tu es grand. Un cœur heureux s'écrie à chaque instant, oh Dieu d'amour, que tu es grand. Mais quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand a pu penser à moi, que son cher fils est devenu mon frère, et que je suis l'héritier du grand roi. Alléluia. Alors, mon cœur a dit la nuit, le jour, que tu es bon, oh Dieu d'amour. Alors mon cœur a dit la nuit, le jour, que
tu es bon, oh Dieu d'amour, comme mon soleil éclatant de lumière s'élèvera de son trône éternel, et que les sons, les douleurs et la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Alléluia. Je redirai dans son divin séjour. Alléluia. Rien n'est plus grand que ton amour. Ton amour est grand, Seigneur. Ton amour est grand, Papa. Ton amour est grand, Seigneur Jésus. Ton amour est grand, Seigneur Jésus. Arabo, Shegaria, Papa, Papa. Oh, Yabakaria, Baskara, Papa, Sharara. Alléluia. Rien n'est plus grand que ton amour. Alléluia, ton amour est grand, Seigneur. Ton amour est grand, Seigneur Jésus. Ton amour est grand, Seigneur Jésus. Alléluia. Budaw fidirana antsika anandratra ny Jesosy alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, sandratra antsika ny Tompo, sandratra antsika ilay raintsika ary ilay fanahy masina. Amen. Alléluia. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Ô Saint, je vous apprenais ce chant, c'est simple. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre Santo Reino Jesus. Yenara noni Santo Jesus. Yenara noni Santo Reino. Yenara noni Santo Jesus. Amzerita tono fenane. Satria tsy manana fahatsianao zay Jesosy. Asandatra ny anaranao ny amin'ny avo indrindra. Asandatra eto ny anaranao Jesosy eo. Asandatra amin'izao ora sy fotoana izao. Ny anaranao ilay mahery, ny anaranao ilay mahagaga, ny anaranao manao fahagagana amin'ny fiainanay. Jesosy misandrata ianao. Misandrata ianao Jesosy. Misandrata ianao Tompo. Alléluia. Alléluia. au plus haut des cieux, que notre
glorifié. Notre roi soit glorifié. C'est à lui la gloire. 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 Alléluia. Lui, oh, des cieux, et notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, alléluia. Hosanna, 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 Hosanna. Gloire, gloire, gloire à Jésus. Gloire, gloire à Jésus. Gloire, gloire à Jésus. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Le nom de Jésus est fait. On t'élève solo, on t'élève solo, au plus au-dessus de tout, au-dessus de tout, ton nom Seigneur Jésus. Oh, la bouche, caria, bobo, bobo. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Nous t'élèvons plus haut, papa. Nous t'élèvons plus haut, Jésus. Kariaboshe, kariabobo. Oh, yaboshe, kariabobo. Yeraboshe, kariabobo. Oh, yaboshe, kariabobo. Kariabobo. Kariaboshe, kariaboshe, kariaboshe. Kariaboshe, kariaboshe, kariaboshe. On s'élève le nom de Jésus. Alléluia. Majesté. À lui la majesté. À lui la majesté. À lui la Majesté. Alléluia. À Jésus soit gloire, honneur et gloire. Majesté. suprême autorité. Alléluia. Tu es ciel, son règne sur
sur cette terre. Que ta gloire revienne, papa. Nous préparons à venir, Seigneur. Nous prépare, papa. Oh, la moche, que yes, sir, mon papa. Oh, la moche, ah, gloire, nous t'adorons, Seigneur. Jésus, élève ton nom, papa. Élève ton nom, plus haut. Élève plus haut ton nom. Élève plus haut ton nom. Il est Dieu au-dessus de tout. Marabouche, Kerebo, Karebouche, Kereba, Karebouche, Kerebo, Bobouche. Nous t'élèvons, Jésus, nous t'élèvons. Alléluia, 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 alléluia. Oh, Jésus, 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 il est au-dessus de tout, il est au-dessus de tout, il est au-dessus de tout. Il est au-dessus de sa puissance, et sa puissance. Il est au-dessus de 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 sa puissance. Quand il parle, tout est accompli. Quand il parle, tout est accompli. Jésus, tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout, Yahweh. Tu es au-dessus de tout, Yahweh. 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 Adamo, Shakaria, Bobo. Adamo, Shakiri, Adini, Oscara, Baba, Baba. Alléluia, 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 alléluia. Masna. Je sais que tu es là. Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Il est saint. Je sais que tu es là. Saint-Esprit. Alléluia. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là. Agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle.
Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là, Papa. Je sais que tu es là, Papa. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Ah, je sais que tu es là. Alohan'ny andrenesantsika ny teniny Haleluya. Fanay masina misaotra fahitana. Misaotra fanay masina.
présence. Nous avons besoin de toi. Alléluia. Inonde de ta présence. Nous avons besoin de toi. Viens, esprit de révélation, Souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, esprit de révélation. Viens, Saint-Esprit. souffle Souffle sur nous, papa. Souffle sur nous. Souffle sur nous. Souffle sur Nous nous. avons besoin J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. En J'ai cet besoin de toi. instant, Souffle-nous, Saint-Esprit. Seigneur, Souffle-nous, sois le Souffle-moi, centre Saint-Esprit. de Souffle-moi, papa. Remplis-nous, papa. Remplis-nous de ta parole. Remplis-nous, papa, ta présence. Remplis-nous, papa, ta puissance. Remplis-moi, papa, ta sagesse. Remplis-moi ta sagesse. Et nous, Dieu, n'a fait non à tes choses. Malala, n'a fait non à tes choses. Alléluia. Inonde ce lieu De ta présence, nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Allez, maintenant, souffle, il faut. Viens, esprit de révélation, Alléluia. Souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, esprit de révélation. Viens, Saint-Esprit de révélation. Révèle-nous un nouveau sens, Saint-Esprit. Révèle-nous un nouveau sens, Saint-Esprit. Révèle-moi, Saint-Esprit. Révèle-moi une nouvelle chose dans ta parole. Révèle-nous, Saint-Esprit. Révèle-nous, Saint-Esprit. Car c'est toi qui donnes la révélation. C'est toi qui donnes la révélation, papa. C'est toi qui donnes la révélation, papa. C'est toi qui donnes la révélation, papa. Alléluia. une mélodie témoignant de ta grâce Alléluia. Elohim Adonai El Shaddai. Elohim, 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 Elohim. Alléluia. Alléluia. Elohim, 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 Elohim. Alléluia. Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna, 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 Hosanna l'agneau, Hosanna l'agneau, Hosanna l'agneau, Hosanna l'agneau. Jésus. Dans tes bras je suis rassuré. Hosanna l'agneau, Montre-moi, Hosanna l'agneau, montre-moi Hosanna la l'agneau, voie Hosanna l'agneau. qui me ramène à toi.
est tout abandonné. Et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Alléluia. Rien ne peut te remplacer, Seigneur. Dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi la voie qui me ramène à toi. Oh, montre-nous la voie, papa. Montre-nous le chemin. Montre-nous, papa. Montre-nous, Seigneur. Montre-nous le chemin, papa. Montre-nous les chemins pour arriver vers toi, Seigneur. Montre-nous les chemins, papa. Il y a tout pour moi. Sans toi, je ne peux vivre. Tu as tout pour moi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Alléluia. Près de toi. Oh oui, près de toi. Alléluia. Encore une fois. Tout près de toi. Baba katika utini Andremantra. Baba katika utini Andremantra. Haleluya. Garde-moi près de toi. Oh oui, je peux pas encore chanter. Tu es tout. Tu es tout. Pour moi. Sans toi, je n'ai pas vie. Tu es tout. Tu es tout pour moi. Garde-moi. Garde-moi près de toi. Oh oui, garde-moi. Garde-moi près de toi. Encore une fois. Andriamanitra inene amin'ny avy indrindra misotranao Jesosy ny fanatrehanao rehefa manatrika anay sahady isaorana ianao lehibe indrindra zany Jesosy satria Andriamanitra lehibe ianao, Andriamanitra rainay ianao no terainay eto, ianao no ankalazainay ary ny anaranao ny sandatra eto foana Tompo. Raha ndreny teninao indray izay Tompo dia mangataka ny fanahinao masina iteny, mangataka ny fanahinao masina ny endriny lelako Jesosy. Ianao no iteny eto ananatra nitsana indray, ampalalana ny sitraponao indray Tompo. Koa mangataka fahendrena avy aminao, atolotsaina avy aminao fanahy masinao, satria ianao io teny io, ianao izao no Tompo Andriamanitra, izao le Andriamanitra teny, ianao tokoa le Andriamanitra teny Tompo. Koa mitenena aminay araka izay tianao ambara aminay, araka izay tianao anazavana aminay. Vonina izay hainao anao, vonina izay andreny feonao, vonina izay anitsy ny dianay, anova ny fiainanay amin'ny fanarahana anao Jesosy. Koa mitenena Jesosy, ho vonina atry ny anaranao lelia, misaotra Jesosy. Alleluia. Amen, amen, amen. Teka ho an'i Jesosy tsika, alleluia, satria manatrika atsika izy hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika.
Atao amin'ny asana apôstôly tsika, mbola ao amin'ny asana apôstôly hatrany. Halleluja. Tao amin'ny asana apôstôly nazavaiko omaly aho fa tsisy voaray satria ny micro nihidy za tsy nalala dia tsy haiko averiko kely fotsiny ilay omaly satria ny fotoanantsika mandeha ihany koa. Asana apôstôly toko 20 sy ny 120. Asana apôstôly 21. Anjarantsika anio amen. Ny asana apôstôly toko 20 zany dia manambara raha mamaky anio ianao, raha efa namaky anio tany an-trano dia i Paoly nitoriteny i Paoly tsy haiko na nanomboka maraina mandra-pariva ny andro izy io na ohatra hoe hariva, mety hoe hariva milentika masoandro hatramin'ny mamatonalina satria amin'ny 17 izy milaza an'izay. Asana apôstôly 20:7 ary tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro rehefa niango na hamaky mofo izay, Paoly dia nitoriteny taminy ka nikasa andeha maraina izy dia naharitra nitoriteny mandra-pahamatonalina izy. Halleluja. Ny tiako ambara zany ao anatin'io dia le hery ny fanahy masina. Io fanahy masina rehefa ao anatiny olona anankiray ka feno miamitombo fanahy masina ao anatsika satria tsy tsika mitsy moa zany fa ny tompony miasa eo amin'ny fiainantsika arakaraka ny hitadiavanao azy no mampitombo ny fanahy masina eo aminao ao anatinao ka miamitombo ilay fanahy masina araka ny teniny eo amin'ny Jaona 7 izy tsy maintsy mitombo fa izaho tsy maintsy miena. Amen. Dia manana faharetana ianao. Jereo ny faharetan'ny Paoly eto nitoriteny. Raha vao tsy eo ny fanahy masina tsy haharitra mihitsy ianao, tsy hanana faharetana ianao mivavaka, tsy hanana faharetana ianao ndinika ny ten'Andriamanitra ity, tsy hanana faharetana ianao amen hifadianina, tsy hanana faharetana ianao fa mamaky vetivety ianao dia fa alefan'ny satana fieritreretana hoe misy an'izao ary ianona anie niantso anao ndana aloha valeo dia tsy miconcentré ianao amin'ilay tenin'Andriamanitra. Alleluia. Fa rehefa fanahy masina io zany mamenao tsika na adiny firy ianao mamaky an'ity tenin'Andriamanitra ity, na adiny firy ianao mitory ny tenin'Andriamanitra, tsy mety hijanona, tsy te hijanona. Amen. Zay le hoe fanahy masina ao anatinao miboiboika, miamitombo izy ao anatinao dia maniry zavatra ara-panahy foana ianao fa tsy ny zavatra amin'ny tany intsony. Amen. Jereo tsika ankehitriny, jereo ny fiangonana ankehitriny, maimaika amin'ilay ora, maimaika mijery ora amin'ny firy zao, lavabe ny toriteny, matory ny sasany, miresaka ny sasany. Halleluja. Ka zay nahatonga raha mamaky an'io ianao dia zazalahy anankiray nieny toritenin'ny Paoly, natory izy teny amin'ny 2e étage sa 3e étage, nienjera avy eny ambony izy. Halleluja. Satria tsy faly ilay devoly, satria fantany fa ny tenin'Andriamanitra dia manova. Fantany fa ny tenin'Andriamanitra dia manova olona. Amen. Ka ny herin'ny fanahy masina zany rehefa eo amin'ny olona anankiray dia miamitombo fa tsy miamihena. Amen. Raha vao ny amihena zany ny ara-pananao, dikan'izay
miamiena dikan'izay tsy mitombo ny asan'ny fanahy masina ao anatinao. Na tokony izy miamitombo ianao ara-panahy fa tsy ho zazara-panahy lava. Amen. Dia izay zany ny ahafantarana le dimension, satria par dimension zany herin'ny fanahy masina. Mety hoe io arakaraka ny tsirairay avy. Ohatra nanomboka anao dia mety miakatra le herin'ny fanahy masina ao anatinao, ao anatin'ny vatantsika moa zany. Amen. Dia miamitombo dia izy anefa mila midéborde mameno ny vatantsika rehetrarehetra. Amen. Na ianao tsika mitory na ny miaino zany dia mila atsika zany feno ny herin'ny fanahy masina tonga amin'io fataterahana io. Amen. Jereo eto Paoly fa naharitra ny toroteny. Ho vitantsika ian'ny toroteny manomboka eto ohatra mamatonalina zao mitoroteny izy mandra-parainy andro ohatra. Mety hominaminaina ianao mety hoe lava be zany. Halleluja. Fa rehefa ao anatinao fanahy masina tsy te hijanona ianao, te hihaino tenin'Andriamanitra foana, te hihaino tenin'Andriamanitra foana, te handray an'ity teny ity foana ianao, te handinika an'ity teny ity foana ianao. Amen. Ka ilay zatovo rehefa nianjera avy any amin'ny rihana fahatelo dia zany amin'izay amin'ny troisième étage dia maty ilay zazalahy zany mianjera avy any amin'ny troisième étage zany maty. Fa Paoly kosa tsy taitra. Amen. Satria ireny zany ataony fahavalo daholo. Tezany daholo hijerenao mbola olona taitaitra avy anao. Mbola ianao rehefa misy problème avy anao da tonga dia misafoka, tonga dia sososo. Non. Amen. Amin'Andriamanitra kalma, tsy taitra, mangataka tolotsaina avy amin'ny fanahy masina. Inona no tokony ataoko? Hoy izy Paoly eto amin'ny ary Paoly nidina ny 10 dia niankoka taminy sy nanona azy ka nanao hoe aza miorikorika. Zany hoe mikorikorika zany ny olona mety nikikika nahita an'izy ianareo fa mbola misy aina ihany izy. Ny olona manao hoe maty izy fa Paoly amin'izao misy aina izy. Halleluja. Ary niakatra Paoly dia namaky ny mofo ary efa nihinana sy niresaka ela ambara-pamarainy andro izy. Izay ataoko hoe le tenin'Andriamanitra nentiny mandra-parainy andro, ny toroteny izy manomboka mety hoe manomboka maraina mamatonalina mandra-parainy andro koa izy mbola nampahery. Amen. Nampahery andro mpianatra niaraka aminy dia lasa nandeha ary nitondra ilay zatovo efa velona izy ireo ka faly dia faly. Halleluja. Amen. Dia hitantsika zany Paoly efa nahatsapa sady raha mamaky any Asana Apôstôly 20 noentiko omaly efa nahapatsapany fanahy masina azady ny zavatra anjo azy efa hiverina any Jerosalema izy, satria anatin'ny teti-tany zany izy dia marobe ny fanahy, marobe ny jentilisana ny olo tena ho an'i Jesosy. Halleluja. Izay tsy nahafaly ny Satana. Ary rehefa tonga koa ny andro dia meny ny tombo Andriamanitra mihitsy manome alalana any fahavalo anao izay tiany atao rehefa tonga ny fotoana. Fa raha mbola tsy tonga, ninona ataon'ny Satana, ninona ataon'ny fahavalo, ny tora-bataon'ny Paoly eny izy ireo hoe hamono mihitsy izany torana-vato izany eny efa faty. Fa rehefa tsy fotoana n'andro ialany ianao dia tsy maty ianao. Raha mbola tsy tapitra ny andro ianao ka ianao mpanompon'Andriamanitra, Jesosy no miaro anao. Fa raha ohatra kosa ianao tsy manderaka ny sitrapon'Andriamanitra na tsy mpanompon'Andriamanitra ohatra resaka ohatra, dia mety ho faty ianao satria ilay Satana fatantsika fa tonga andromba, andrava, androdana, hamono. Amen. Anana ny fahefana anao amin'izay fotoana izay. Fa raha vao tsika mpanompon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra,
Any Jesosy ny fahefana amin'ny fiainantsika, ny fofonaitsika io izy mahavena izy mahafaty. Amen. Satria misy olona mody mandry aloha nefa tsy tokony mbola fotoana afatesana. Amen. Dia iny mahatonga ilay fanahy mivezivezy miandry ilay andro afatesana iny izy dia tonga amin'ny andro fitsarana. Miandry an'iny dia mivezivezy eny ilay fanahy. Amen. Dia ampiasainy devoly. Fa rehefa ianao mpanompon'Andriamanitra, tsika zanak'Andriamanitra, dia ny fiainantsika rehetra Jesosy no mandidy sy manampaka. Hitantsika nahazo an'i Joba, ny ainy izy ny tompo azakasiana satria azy Joba. Ny fotoana afatesan'i Joba dia izy mahalala. Ny fotoana afatesan'ny mpanompon'Andriamanitra dia izy no manindry. Amen. Ary tsy tampoka fa tsy maintsy mampalala mialoha izy. Dia teto raha mamakytsika 2:20 ary ankehitriny indro tery ampanahy aho, tery ampanahy akany Jerusalema aho, tereny fanahy nefa tsy fantatro izay anjo ahy ihany, afa-tsy izay ambarany fanahy masina amiko amin'ny isan'ny tanàna, fa izy fa matorana sy fahoriana anjo ahy. Efa fantatro ny Paoly fa izy fahoriana anjo azy, apatsapany fanahy azy, fanahy masina azy, nefa tsy ataoko zavatra akory ny haiko. Halleluja. Nefa hoy Paoly, tsy ataoko zavatra intsony. Rehefa ianao io feno fanahy masina tompoko, rehefa mameno anao io herin'ny fanahy masina eo, indraindray ny olona mieritreritra hoe rehefa feno fanahy masina dia manao miracle sy ny sisa. Fa aza miankina amin'io ianao manao fagagana mahita fahitana sy ny sisa. Tsy ratsy izay zavatra izay. Omen'Andriamanitra anao io satria mpanompon'Andriamanitra ianao. Fa io tonga amin'ny fanahy fataterana io dia fahazakanao maharary, fahazakanao fahoriana, fahazakanao tia nofinao tia anaovana izay tiana anaovana azy, fahazakanao na tsy mihinana ianao manao ny asan'Andriamanitra, fahazakanao na enjehina ianao manao ny asan'Andriamanitra. Izay ilay tonga amin'ny fataterana, fanetretena tanteraka izay vao tonga amin'ny fataterana. Amen. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra, arakaraka ny tomboan'ny fanahy masina amintsika no mampiaitra antsika ambany dia ambany, satria ny tompo tsy hiasa mihitsy raha vao amin'ny fanandratan-tena. Halleluja. Tsy nanao ny jiro tsara teny Paoly eto, nefa tsy ataoko zavatra akory ny haiko mba hahavita ny alehako, dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i Jesosy tompo hanambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Tsy nataony, tsy nijery an'ity vatany ity intsony izy. Halleluja. Tsy nijery an'ity tenany ity intsony, izany ilay tonga amin'ny fataterana ianao. Mbola ohatra hoe mbola mijery ohatra antsika ny hohaniko hoe za zany lasa ratsiratsy ohatra zany, tsy mijery an'io tenanao intsony manombo an'io tenanao io. Zany tsy mandeha ara-nofo zany anie, tsy mora tsy mandeha ara-nofo intsony, tsy mandeha araka an'ity vatanao ity intsony. Zay toko antsika samy miaraka ny dimension hitondran'ny fanahy masina. Io tsy tonga dia tonga amin'izay ianao fa mandeha tsikelikely, amantaonany fanamboaran'ny tompo. Zay mahatonga hoe tsy manana fotoana intsony tompo, fa dian'izay ianao manekely amboarana tsikelikely, manaiky ny fananarany fanahy masina isan'andro. Amin'izay fotoana izay ianao miasa ny tompo tsikelikely, mandra-pahatonga anao fataterana io. Fa raha vao tsy masina vatana saina fanatsika, tsy afaka mahita an'i Jesosy. Na dia manao asan'Andriamanitra be ary. Zay na noharako ny fijovombelany Iva, le bebe nitany any amin'ny elo.
izy ny jorovombelana zay bebe nitany ameny nefa manao asa fanompoana tsy tapaka makany am-piangonana. Halleluja. Tsy fombafomba zany fanarana ny tompo. Fanamboarana fiovana, fankatoavana. Tsy nataoko zavatra tsony ny haiko izy Paoly. Tsisy fiainana tsony reo mpianatra reo. Zay vao tonga fataterana antsika. Amen. Tsy anao tsony no mandeha fa Jesosy. Raha vao mandeha anao ka ny anao no mitondra ny tenanao fa tsy ao Jesosy zay. Oubliez que tu es là, le Saint-Esprit n'est plus là. Alléluia. Fany fanahy masina zany ny pahazaitra andehananao dia izy mitarika, izy mitondra. Dia amin'izay fotoana izay mitombo izy ao anatinao. Jereo Paoly fa nitety tany teny nitety toerana. Zany raha mamaky ny tiasana apôstôly tsy no fiainan'ny Paoly dia hoe tsisy hoe akaina kely aloha za. Antsika kehitriny reraka avy niasa za. Alléluia. Arakaraka ny tomboantsika zany amin'ny fanomboana sy ny fitomboana ara-panahy zany no tsy jerenao ny vatanao intsony. Alléluia. Izy Paoly andivadimaroapolo ary indro ankehitriny fantatro fa tsy ahita ny tavako intsony ianareo rehetra zay naleako nitoriako ny fanjakana. Amen. Efa fantan'ny Paoly fa kely sisa ny androny. Dia ireo olona nitoriany nitandritra ny tetezana nitoriany filazantsara ireo tsy ahita azy intsony. Amen. Raha mamaky tsika amin'ny farany io satria hiditra amin'ny andiny varaika amin'ny roapolo ary rehefa toko varaika amin'ny roapolo ary rehefa niteny izany izy dia nandohalika teo ka niara nivavaka tamin'izy rehetra ary nitomany mafy izy rehetra dia namina ny vozon'ny Paoly ka nanoroka azy sady nalahelo loatra noho nilazany fa tsy ahita ny tavany intsony izy dia nanatitra azy teny an-tsambo izy. Halleluja. Nalahelo. Ahoana moa tsy alahelo olo amin'ny 4 taona? 3 taona angamba izy niaraka tamin'izareo. Nivezivezy teny. 3 taona. Niahy ny ondrona, mpianatra ny ondrona, mpalala ny ondrona, fahamarina, fahamasinana. Amen. Tsy natoran-dreo manala. Nitoro ny fanjakany fahamarina, ny fanjakany lanitra. Amen. Ny faminy izy ireo niara nivavaka nalahelo satria tsy ahitan'ny Paoly intsony. Hitantsika amin'izay fa tsika dia mandalo amin'ity fiainana ity. Na dia niasana ny mpanompon'Andriamanitra inona ny plasy misy antsika dia mandalo ny fiainantsika ety ambony tany. Ty tenin'Andriamanitra ty hatramin'izay tsy miova fa mbola izy ankehitriny vakitsika sy iainantsika dia Jesosy ilay teny. Amen. Tsy miova mihitsy izy fa isika no miova, isika no hiala amin'ity tany ity. Teny mandimby antsika mbola amaky an'io iaina n'io tenin'Andriamanitra io ihany koa. Izay no tonga tenin'Andriamanitra zany teniko izy tsy mba ho levina. Tsy mety levina zany ty tenin'Andriamanitra ty. Maritra mandrakizay. Halleluja.
ny tiany fanahy masina ho tenenina zany eto amin'ity 220 ty, eto amin'ny toko 20 ty zany 20 ty dia ny faharetana. Raha vao tsy manana faharetana ianao amin'ny ady hatrehanao, amin'ny olana hatrehanao, problème hatrehanao, raha vao tsy manana faharetana ao amin'ny rehetrarehetra zany, na amin'ny asan'Andriamanitra, na amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, na tsy manana faharetana ianao mivavaka mandika ten'Andriamanitra afaka nolazaina teo, dia tsy hitombo mihitsy fanahy masina ao anatinao. Raha ianao ilay olona maimaika lava, raha ianao olona tsy mahazaka zavatra hoe zavatra kely tsy zakanao, fa tsy maintsy olona maharitra hatramin'ny farany izy novonjena. Faharetana, manana faharetana, manana faharetana dia fanetretena. Arakaraka itomboanao ra-panahy no mampanetry tenanao. Fanetretenao be dia be. Halleluja. Fanetretenao esorina anao zavatra rehetra. Fanetretenao ohatranao fanetretenan'ny Paoly fa tsy nijery ny tenany intsony. Amen. Aza mieritreritra hoe ilay fahatanterahany tonga amin'ilay hoe feno fanahy masina dia manao miracle ihany, tsy izay. Tonga amin'izay ianao deuxième étape io. Deuxième étape, première étape ianao nandray an'i Jesosy. Ilay zaza ra-panahy, ilay mbola taritina, mbola mihazakazaka manao asan'Andriamanitra, etsy sy eroa, mitodika aty mitodika manao asan'ny Tompo, manaraka olona manaraka olona ety ianao, manomboka miditra amin'ny deuxième étape ianao, fisondrotana ra-panahy. Dia manomboka ianao mahita fahitana, minofy, manomboka miamitombo ianao eo, manao miracle. Sy miracle ny fiainanao, anao fagagana, izay angatanao mivaly. Troisième étape, reto lalan'ny mpianatra reto. Amen. Fahazakanao marary. Troisième étape, troisième dimension. Tsy mijery ny nofonao intsony io. Fanetretena tanteraka. Io sarotra amin'ny devoly andavonao ninina ataony reraka fotsiny izy. Fa raha mbola eo amin'ny étape faharoa tsika mbola azo. Alléluia. Troisième dimension io mety efa tsy ampiasana ianao ary. Téléphone ohatra, télévision, mampiasa téléphone anao ohatra hoe téléphone juste tsotra. Ny faharobon'Andriamanitra ireo tsy handany fotoana amin'izany intsony. Mbo hiresaka à gauche à droite, tsy manana fotoana amin'izany intsony. Alléluia. Ny fiainany dia vavaka, tsy miasa intsony. Amen. Misy ny tsy miasa intsony, misy ohatr'izay misy moa zany atsoina hanao asa arakaraka fandaminan'ny fanahy masina. Amen. Fa io zany amin'io fafenona io troisième dimension zany dia be dia be zavatra hoe alaina aminao, tsy manana fiainana intsony ianao. Jereo fanahy Abrahama nisarahana miankohonany. Arakaraka zany situation tsirairay, arakaraka ny fitondran'ny fanahy masina. Abrahama izay nanany tranony, nanany ny ankohonany, no sarana miankohonany. Tsy mora ange zany. Tsisy zavatra tianao intsony mihoatra afa-tsy Jesosy irery ihany. Tsika ankehitriny mbola maro zavatra tiantsika afangarontsika amin'ny Jesosy. Jesosy tsy azontsika afangaro nefa Jesosy dia izy tokana ihany tia no tiavina. Saro-piaro izy, saro-piaro. Tsy mora amin'ny Abrahama zany andeha izy amin'ny tany tsy fantatra, tany tsy fantany hitondran'i Jesosy azy, Andriamanitra azy. Amen. Izay ianao rehefa ny sitraponao intsony atao an'Andriamanitra.
mbola inona koa ny tonga nefa nanomboka nanaraka zay tenin'Andriamanitra foana Abrahama. Niasarotra ny lalana. Jereo fa tsy hoe ny atsara hoe tia fa la rose avy tena hoe la vie est belle miaraka amin'ny Jesosy. Fa jereo Abrahama fa rehefa avy eo izy nefa ny Andriamanitra ny tena hoe hananjanaka ianao, ny zanakao no andimby anao, ny taranakao tahaka ny io raha hitanao ifasika io dia tahaka ny ohatr'izay ny fanambaran'Andriamanitra taminy. Nefa jerena ilay izy mbola tsy tonga ihany, aiza ihany ary izany, antitra ihany izy mivady. Fa ny tompo rehefa miteny dia tanteraka io fa tsy amin'ny programan'olombelona fa amin'ny programany. Dia ilay faharetanao fa jereo Abrahama efa tsy naharitra ny hainy feon'ny Sara vadiny ka niteraka tamin'ny Agay. Nefa tsy ny programan'Andriamanitra na hivily miankaviankavanana nefa hoe tompo izao dia izao, fa izy tsy manaka antsika olombelona hoe maimaika. Amen. Tonga ny fotoana tanteraka na 4 taona izy ireo, 20 taona angamba tsara iny, tanteraka Isaka, tanteraka tenin'Andriamanitra io tsy mandainga fa io tsy maintsy tanteraka. Tonga Isaka, mbola nasain'Andriamanitra ho vonoina koa Isaka. Amen. Tsy hanao intsony ny velona fa Kristy ny velona. Izay zavatra izay mila mitombo ao anatinao. Atanka ianao manomboka miezaka manaraka an Jesosy, atanka Jesosy manala. Hoy izy ianao andraso aloha Jesosy fa za mbola anao andeha. Jesosy tsy andry anao eo. Ny Jesosy rehefa eny dia eny, tsia dia tsia. Amen. Rehefa programany io dia programany. Rehefa io zany calendrier-ny lanitra, tsy calendrier-ny tany. Programantsika olombelona, tsy programan'Andriamanitra. Zay mila fantatsika foana. Zay nahatonga ny Paoly hoe tsy nataoko zavatra intsony satria tsy izay ny programan'ny tompo hoe mbola anao an'izao, fa ny programan'i Jesosy dia izy andeha anao ny asany, tsy hijery ny tenany intsony. Amen. Zay ilay tonga amin'ny fataterana io. Eo ihany ny mirakla sy ny sisa. Fa tonga amin'ny fataterana io. Fahazakanao azaka fanenjera, azaka torabato, azaka marary, azaka fanalam-baraka. Amen. Zay vao taon'izao ianao tonga amin'ny fataterana. Fa mety misy anao mirakla, anao fagakana fa tonga amin'ny fanenjehana. Mamaly ny sasany, mifamaly amin'ilay olona, mifanao totohondry, fanalam-baraka. Mbola tsy tonga ilay fahafatesan'ilay nofo amin'izay fotoana izay. Ty nofo ty mila tsy mihaino an'ireny intsony, tsy mamaly an'ireny intsony. Dia izay mahatonga Jesosy tsy izy rehetra tompo izy rehetra fanjakana lahatra dia isy navaly izay naminany tamin'ny anaranao, izay nandroaka demonia tamin'ny anaranao, izay nanao an'izao tamin'ny anaranao. Satria nahoana? Tsy tonga amin'ilay 3e dimension fa nijanona teo hoe izay naminany, izay nahita fahitana, izay nanao an'izao. Arakaraka itombonao tsy hita intsony ireny. Amen. Pahitany tompo fahitany ianao, pahitany tomponao. Manomboka anao sy Jesosy izany. Halleluja. Manomboka manana esprit discernement anao ty azoko ambara, ty tsy azoko ambara. Be dia be zany ilay zavatra hoe fitombonao ara-panahy io. Tsy mora.
Haleluya. Ny fitombona amin'le fahafenoan'ny fanahy masina. Asan'ny apôstôly toko 1:20 ny nahatongavan'i Paoly tany Jerosalema sy ny nataony ampiena ny tsy fitiavan'ny kristiana tany Palestina azy. Ary rehefa tafasaraka taminy izay dia niondrana tsamboka nizotra nakany kosy ary noho ny ampitso dia tonga tao rodo dia niala tao nakany Patara ary noho nahita sambo nita ho an'ny Foinika izay dia nifindra sambo teo ka lasa nandeha. Ary noho nahatsinjo any Kypros izay dia nandalo azy tamin'ny akavia ka nakany Siria dia niantsona tao Tiro fa tao no taterina zafady ny entany sambo ary noho nitady ny mpianatra izay ka nahita azy dia nitoetra teo afitoana ary izy ireo dia voatsindry ny fanahy ilaza amin'ny Paoly mba tsy hiakatra any Jerosalema satria zavatra efa notenenin'i Paoly io fanahy masina zany nanindry ny fanahy masina zany nanindry andreo mpianatra ireo andevadimy ary rehefa tapitra izany andro zany dia niala izahay ka lasa nandeha ary izy rehetra mba mivady ny amanjanany dia nanatitra anay hatrany ivelan'ny tanàna ary nandohalika teo amoron-dranomasina izay ka nivavaka. Haleluya. Tsy ireo tsara eo fa tsy menatra akory izy ireo nivavaka na teny amoron-dranomasina na taiza indray tsika menatra. Jereo angeny musulman amizao jereo fotsiny musulman. Mametraka tsihy reny ina ny anaran'le tapi ivavahan'izy ireo na iza fa jereo nge tsika menatra ny ivavaka sany mivavaka. Surtout ny andohalika jereo tsara eny amoron-dranomasina izy ireo nandohalika ny vavaka ary efa nifanao veloma izay dia nirotsaka atsambo fa izy ireo kosa niverina nody. Ny fafito ary ny nafarany nandehananay atsambo dia tany Tolemaia rehefa avy tany Tiro ary ny araban'ny rahalahy izay ka nitoetra teo amin'ny indray andro. Ary noho ny ampitso dia niala teo izay ka tonga tany Kaisaria ary niditra tao an-tranon'ny Filipo evangelista izay anankiray tamin'izy 7 lahy dia nitoetra tao aminy izahay. Ary izany lehilahy izany dia nanana zanakavavy Virgina 4 izay naminany. Filipo io zany evangelista dia tonga tao zany ry Paoly tonga tao amin'ny toerana io zany hoe nitatra ny filazantsara be dia be ny olona nandray an Jesosy be dia be marobe nanomboka niova fo nandeha amin'ny famariana famasina jereo tsara fa eto nisy zanakavavy 4 ihany koa Virgina naminany mpaminan'Andriamanitra. 10 ary raha nitoetra tao andro maro izay dia nisy mpaminany anankiray atao hoe Agabo nidina avy tany Jodia. Ary rehefa tonga tao aminay izy dia noraisiny fehikibon'ny Paoly ka namatora ny tongotra matana ny tenany dia hoy izy izao no lazainy fanahy masina toy izao no amatorany Jiosy any Jerosalema ny lehilahy tompon'ity fehikibo ity ka atolony eo an-tanany jentilisa izy ary avorenay izany dia nangataka tamin'izay mba amin'izay nonina teo mba tsy hiakarany any Jerosalema satria Paoly Andriamanitra rehefa miteny manome confirmation izy 3 fois les confirmations. Ny voalohany
dia Paoly efa natsapa hoe zao izy raha ho any Jerosalema izy dia mety tsy ahitanareo intsony. Raha namaksika ny asana apôstôly toko faharoapolo. Ny faharoa dia le mpianatra nitsindriany fanahy eo amin'ny andiny asana apôstôly 21 eo amin'ny fahaefatra voatsindry ny fanahy ilaza amin'ny Paoly mba tsy hiakatra ny Jerosalema. Voatsindry ny fanahy koa ireo mpianatra ireo izay nivantanan'ny Paoly dia hoe aza nisakana ny Paoly tsy handeha any Jerosalema. Ny fahatelo dia tia mpaminany Agabôty ny teny nampitenen'ny fanahy masina. Izany hoe tsy izy naminany zany izy eo niraisin'ilay fehikibon'ny Paoly nafaritra ny amin'ny tenany dia hoe izao no anjohan'ity lehilahy izy tompon'ity fehikibo ity. Amen. Efa nampiomana zany tompo ny zavatra anjohan'ny Paoly. Halleluja. Io tsy afaka andosirantsika na ho aiza na ho aiza. Izay lazaiko teo rehefa feno ny fanahy masina ianao tsy matahotra intsony. Tsisy fatahorana intsony na ho faty ary. Raha ohatra ka hamonjy, inona ny tenin'ny tompo hoe ny tena fitiavana izy dia mamonjy ny sakay zany. Jesosy exemple voalohany arahantsika dia namonjy antsika izy. Ny faharoa ny mpianatra mba hampitatra ny filazantsara monjena atsika hatramin'izao andro iainantsika zao tsika nandray an'i Jesosy noho ny amin'ny mpianatra. Amen. Ny mpianatra ny tety tany, ny tety firenena mba hampitatra ny filazantsara. Halleluja. Ka inona zany natao mpianatra? Na foy ny aina izy hamonjena ny sakay zany. Dia isika le sakay zany ankehitriny, tsika le raha lahany raha vaviny. Amen. Raha mbola tsy mahafoy an'io aina io, le tenentsika le ten'Andriamanitra omaly dia le hoe faharetanao dia efa miamitombo zay ianao, efa manomboka tonga ny dimension. Maharitra ianao miasa an'Andriamanitra, maharitra ianao fanenjehana, maharitra ianao marary, maharitra ianao mivavaka, maharitra ianao fadiana, faharetana, efa miakatra dimension ianao amin'izany. Io tsy hitanao nge, io ne tsy hitantsika maso e, fa le fiainantsika fotsiny hitantsika miova, misy zavatra zakanao, mahazaka problème anao, mahazaka fanenjena, mahazaka fanalam-baraka. Le mahazaka teneniko hoe dia le tsy mamaly, le nofinao maty, zany nofo maty zany tsy mahare marary intsony, tsy mahare fanalam-baraka intsony, tsy mahare intsony na trobon-dratsy ary io tenanao io. Maty zany tsy haninina intsony. Tahaka izay le hoe maty ara-nofo fa mandeha ara-panahy. Halleluja. Zay zany le dimension ny herin'ny fanahy masina. Le troisième dimension io tsy hoe tsy mijanona eo amin'ny fahitana sy ny sisa eo, fa le troisième dimension dia fahazakanao maharary. Amen. Satria fanahy masina ao anatinao, tsy mahare intsony ianao fantatrao fa na rary ary ianao fantatrao fa Jesosy miaraka aminao, tsy irery ianao. Halleluja. Dia rehefa niteny reto olona reto zany, io zany rehefa ny tompo maniraka anao, ninona manjo na miaramila izy, na izy président de la république, rehefa izy ny tompo andehany ianao irako andeha eny, tsy azonao mandady, tsy afaka handatsika satria tsika le hoe mpiasa ny fanahy masina, tsika le irahan Jesosy. Amen. Manoloana an'io ianao irahan Jesosy, ohatra manoloana an'io président indany ianao hiteny amin'io président io zao tsy akasitrahako, zao tsy mety ohatra fotsiny homosexuel, lesbienne ohatra mandany zay ianao satria tsy araka ny baiboly, dia tsy azonao andosirana.
andositray zary ianao. Amen. Tonga amin'io fatanterahana io ianao tsisy tahotra intsony. Say na ho faty aza. Zay nahatonga ny Paoly hoe zaho izy tsy nijery an'ity nofoko ity intsony. Zaho izy tsy nijery an'ity nofoko ity intsony. Amaky ny Asana Apôstôly toko 20 tsika 4:4. Nefa tsy ataoko zavatra akory ny aiko. Tsy nataonao zavatra tsony ny ainy. Tsy nijery an'io ainy io tsony Paoly. Alléluia. Ilaina le manao miracle, le miracle fahitana deuxième dimension. Troisième dimension tsisy vy tsony ianao. Za mbola anao zao, za mbola mbola zao amin'ny Jesosy tsy zay fa rehefa izy oui de oui, non de non. Efa izy aty tondrako anao de aty. Efa izy eto ianao de eto, na tianao na tsy tianao. Tsy safidy, tsy soa. Fa matorana ara-panahy ny teneniko 2:20 Asana Apôstôly toko 2:20. Ary efa tonga tao efa voavakiko teo 2:20 ary raha voarenay zany dia nangataka tamin'izay mba amin'izay nonona teo mba tsy hiakarany any Jerosalema. Fa Paoly namaly ka nanao hoe nahoana ianareo no mitomany ka mampangorakoraka ny foko. Fa voninao tsy ny fatotra ihany fa ny ho faty any Jerosalema. Koa aza mba ho voninahitry ny anara. Koa aza mba ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Tompo. Veriko indray mandeha, fa voninao tsy ny afatotra ihany fa ny ho faty any Jerosalema koa. Aza mba ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Tompo. Zay ny lazaiko teo. Nitomany reto rahalahy ny mpiara-mivavaka amin'ireto, ny mpiara-manompo, ny mpianatra nitomany. Satria Paoly nitety-tany be dia be ny zanany ara-panahy. Be dia be ny fiangonana nitsangana tamin'ny alalan'i Paoly. Zay nataoko hoe ilay satro-boninahitra ny Paoly tena be satria izy be dia be ny gentilisany bebaka, nanolo tena be dia be ny tany no teteziny. Amen. Ny sakana zareo tsy andehanany. Halleluja. Amen. Moa nandà Paoly efa nitoram-bato. Tsy nijanona teo satria zany nitorana vato izy dia tsy hanohy intsony, tsy nanao izay Paoly fa mbola lasa indray izy nitory foana amin'ny filazantsara. Amen. Tsy hoe rehefa mafimafy ny lalakalehantsika dia hemotra antsika. Ary aza mijanona amin'ny fahazazana ara-panahy. Rehefa miteny ny tompo, miteny fanahy masina dia arao, dia midira profond amin'ny fanarana an'i Jesosy. Satria tsy ho feno mihitsy ny fanahy masina raha tsy manatateraka sy manaiky azy tateraka zato isan-jato isika. Hoe anao ao Jesosy, izay ilay hoe manolo tena ho azy tateraka, ho azy. Tsisy hoe tapany aloha ny nahy. Rehefa ho izy ny tompo ianao tsy hanambady mihitsy dia tsy hanambady ianao. Rehefa ho izy ny tompo hoe ity vady omeko anao na izy mahantra dia vadinao io. Tsy soa zay le hoe manaiky an'i Jesosy. Tsy azo hoe ampifangaroarona zany. Za eto le mitondra antsika le hoe inona le hoe fahafenoan'ny fanahy masina,
fataterahana satria tsika samy manana hoe atraiza ny dimension tsirairay avy. Mena tsy voatery hitovy. Mety misy mbola eo amin'ny fahazazana ara-panahy, mety misy efa tonga amin'ny fahamatorana, hiditra amin'ny fahamatorana dia midira ho matra tanteraka. Amen. Arakaraka hitadiavanao ny Jesosy isan'andro, arakaraka hitany Jesosy ny fitiavanao azy no hitondrany anao izay toerana izay. Dia maneke satria rehefa tompo, rehefa hitany ianao tia azy, efa hitany ianao mitady azy andro manala, dikan'izay anaiky ianao izay fitondrany ao, dia izay fanamboarany ao ekenao, izay zavatra teneniny ao ekenao. Satria marobe ny zavatra hosarahany aminao amin'izay fotoana izay. Izay mahatonga hoe tsy misy fotoana intsony amin'ny tompo, satria ilay fanamboarana mila fotoana. Raha ohatra hoe namboatra trano ianao tsy ho vita eo no eo tahaka an'izay koa tsika. Fanamboarana hiditra any an-danitra tsy mora tsy eo no eo. Ny zanak'Israely namboarina tany anefitra mandritra ny efajao taona sa firy taona. Tsy vita eo no eo ilay fanamboarana. Izay mahatonga hoe dianao izao miazakazaha satria rombana hiditra any amin'ny fanjakany lanitra. Anamboaran'i Jesosy ianao tsy vita eo no eo. Maro be ny zavatra mila hitsana, mila esorina. Amen. Dia eo amin'ny alalan'ilay fanatrehanao mitady an'i Jesosy isan'andro no namboaran'i Jesosy ianao. Tsy ianao ilay varim-bariana any amin'izao tontolo izao tsy afaka namboatra anao mihitsy ny tompo, fa ianao ao anatiny mitady azy. Halleluja. Tsy voninahitrinao tsony no entinao, fa voninahitrin'i Jesosy. Voninahitrin'i Jesosy no entinao. Izay no lazaiko omaly, fa ilay vidéo nozaraiko omaly manko tsy maheno feo adiny vonoiko. Halleluja. Raha mbola misy voninahitra ny tany, tsy ahitany voninahitra Andriamanitra mihitsy ianao. Amen. Le fanetretenanao tanteraka, zay vao miditra Jesosy, zay vao mitoetra ny herin'ny fanahy masina totalement anatsika. Halleluja. Miasa ihany izy mbola nivelany, fa Jesosy rehefa hiditra tanteraka ao anatinao, zato isan-jato dikan'izay miala daholo ny tsy izy rehetra, mitoetra amin'izay Jesosy ao anatinao. Nahoana ianareo izy nitomany i Paoly, mampangorakoraka ny foko. Paoly tsy taitra satria efa nitenen'ny fanahy masina azy, efa nitenen'ny tompo azy. Amen. Izay lazaiko teo aloha hoe tsy mila taitaitra tsony ny olona manana ny fanahy masina. Misy zavatra mitranga dia taitaitra ianao dia mikorapatra baka anao, mbola tsy feno ianao, mbola tsy feno. Amin'i Jesosy kalma, tony, mangataka aminy. Efa misy ny zavatra mitranga, lohalika mandohalika, mivavaka. Inona ny tokony ataoko? Aiza ny lalana alehako Jesosy? Dia eo ny fanahy masina manome tolotsaina, ndehana amin'ny rahavavy ry, na ndehana ry iresao izy, zao ny ataova. Miasa amin'izay Jesosy amin'iny. Amen. Fa hoy izy Paoly izao izy vonina hifatotra. Vonina hifatotra noho ny amin'inona? Noho ny amin'ny Andriamanitra. Ho voninahitra ny Jesosy. Jero tsara fa hifatotra izy, ho voninahitra izy, tsy ho an'ny tenany,
ho an'i Jesosy. Misy indraindray jereo reto mpiara-mivavaka aminy eny rehetra mpiara-manompo aminy, indraindray misakana anao tsy ho tonga amin'le lalana hitondran'ny tompo anao. Amen. Indraindray eritreretinao hoe avy amin'ny tompo tokoa satria mety misakana tsy ho tratry ny loza sasasasa. Misy ny zavatra ianao mihitsy ilain'i Jesosy hoentiny amin'io toerana io na amin'io zavatra io. Araka ny nohariko teo hoe amin'ny mpanjakana président de la république eo manam-boninahitra irany ianao andehany, ndany ianao irako iny. Anambaran'io fa tsy mety ny hoe ohatra raisiko exemple zao ohatra homosexuel ohatra le président, irany tompo ianao hiteny aminy tahaka ny Jona mpanao batisa, ny teniny hoe Heroda, tsy mety ianao makavady ny rahalanao. De ny tapahan-doha izy. Io le fahatoetarana le troisième dimension, tsy mijery ny vatanao tsony. Za mbola maka le ambiambin-dreny mako le tsika le miala amin'le fitafiana, miala amin'izao, reny le mbola madinidinika. Amen. Fa le hoe tsy manao ny ainao tsy zavatra tsony, tsy mijery ny tenanao io, miatra amin'ny fahafatesana, miatra amin'ny kapoka. Halleluja. Dio ny afantaranao feno ianao satria tsy mijery an'io tsony, tsy mijery ny tenanao ty, nofonao ty azony dia voa zay tiana atao. Fa ny fanahinao rehefa an' Jesosy tsisy azony atao. Zay zany ilain'ny tompo amintsika. Ilain'ny tompo amintsika tsisy tahotra tsony. Tahotra tsy avy amin'i Jesosy. Faharetana, mila manana faharetana. Amen. Raha vao tsy maharitra, adinoy ny fiasan'ny fanahy masina aminao, adinoy. Mila maharitra mitady an'i Jesosy, mila maharitra mitady an'i Jesosy. Ary rehefa ohatra hoe raisiko ohatra zany, ohatra hoe rehefa tonga zany ohatra hoe ohatra zany za raisiko ohatra hoe tonga mpaminany aho na tonga mahita fahitana de aty amin'izay fa milamindamina, tsia vao mainka ianao mitady an'i Jesosy fa isan'andro mandram-pialanao ity ambony tany. Io tsisy hoe vy hoe hijanjanona aloha za eto efa tonga mifatapera, tsisy tonga mifataperana zany. Tsy maintsy mitady an'i Jesosy foana ianao satria izy no hitarika amin'ny ataonao rehetra. Halleluja. Laza koa zao maly, ohatra zao maharitra mivavaka ianao adiny ray, de auction adiny ray no azonao, nefa devoly ady aminao, devoly be dia be. Mivavaka ianao ohatra adiny roa de auction adiny roa. Maharitra mandinika ten'Andriamanitra anao, tsika zao mandinika ten'Andriamanitra, adiny ray de auction adiny ray na adiny roa ny azonao. Raha pitsy ohatra ianao reraka aloha fa tsy mahavita fa reraka androany, miala koa iny zay fa azonao iny aloha, de par zéro ndray koa ianao. Halleluja. Amen. Arakaraka le asa vitanao zany hitsarananao, arakaraka le asa vitanao no nomezana ositranao. Ohatra zao nisy olona anankiray nahavita izy ohatra hoe nifadiana 7 andro ianao navita 1 jour na 2 jours, de zay vitanao iny no nosorana ny tombo anao. Halleluja. Tsy hitovy mihitsy ny ositra azon'ilay 7 andro sy ny azonao 2 andro, tsy hitovy. Fa tsy ataotao fotsiny zany fa arakaraka ny fitanian'ny fanahy masina. Satria Paoly dia nandeha araka ny fanahy masina, fa tsy atao merin'ny tenany, satria raha voahery ny tenanao tsy vitanao io. De mety hisakana zany ny olona anao hoe aza makany, raha anao ne mandeha no tapahan-doha,
nefa zay nanirahany Jesosy ianao andeha ny teny amin'io président io ohatra hoe ainsi dit l'Éternel zao ny tenen'ny Tompo Andriamanitra amiko, mila miala amin'ny homosexuel io ianao. Mety hitabataba le président, mety ho gadraina ianao, mety atao zay ho kapony ianao, fa zay ny sitrapon'ny Tompo. Zay dimension zay ny lainy Jesosy atsika zay. Amen. Mora fantenenina ane zany fanenjena ho avy zany, tsy mampitahotra aloha e. Mety mbola afaka miteny tsara atsika amin'izao, na zaza afaka miteny tsara fa rehefa tonga zay zavatra zay tsy mora. Azaka ve za? Azaka ve za? Azaka ve anao? Fa jereo Paolo eto nahazaka, reo mpanompo n'Andriamanitra teolotsika nahazaka. Ny fijorovam-belany entiko teto le mpanompo n'Andriamanitra, le nasion'Andriamanitra azy amin'ny andron'ny tribulation, le fanenjehana. May le trano misy azy, may le toerana misy azy, fa ny Tompo no mba azy tsy may izy avy ao anatin'le trano. Dia mampatsiahy tantara misy saka sentraka amin'ny teny ango. Io no sehon'ny voninahitra Andriamanitra nge, le faharitanao marary, le faharitanao mangirifiry, le faharitanao hoe azon'ny fanalam-baraka ianao, le faharitanao tenenina ratsy ianao ny fanarahana an' Jesosy, le faharitanao mangirifiry anao ny ady sy ny sisa. Io no sehon'ny voninahitra Andriamanitra. Amin'io no sehon'ny voninahitra Andriamanitra. Satria raha mbola mitoky amin'olona ianao, mbola miazakazaka amin'olona ianao, mitady hoe mba tsy ho afa-baraka na hitady hanamartena, tsisy eo mihitsy ny voninahitran'Andriamanitra. Halleluja. Fa eo aminao manaiky, maharitra, amin'iny miseho ny voninahitran'Andriamanitra. Ny olona manana faharetana hatramin'ny farany ihany no vonjena ho izy ny tenin'Andriamanitra. Fa vonina ho izy hifatotra ary ho faty any Jerosalema. Vonina izy satria izay hitondra ny fanahy masina azy. Tsy azona sakanana io. Rehefa izy ny Tompo à gauche dia à gauche, izy ny Tompo à droite dia à droite. Tsy azo amboarina. Amen. Fa tsarova fa rehefa io ianao manaiky ange, tsy avelan'ny Tompo irery zany ianao. Tsy avelan'ny Tompo irery zany ianao. Amen. Na iza na any amin'ny tany tsy ampoizinao ary, na any amin'ny toerana tsisy hanina ary, taiza nitondran'Andriamanitra ny zanak'Israely efa izy hoe hisoroka eto amin'ny tany Ezipta ianareo ho any amin'ny tany Kanana. Fa tany amin'ny tany ny zanak'Israely rehetra hoe tany Kanana zany tonga dia hoe la vie est rose. Tany Kanana zany hiadana amin'izay fa hiala amin'ilay fanandevozana le asa be aty Ezipta. Fa pira tonga tany anefitra. Raha vao ianao mieritreritra hoe fampianarana, mitady fampianarana voky ianao, nofinao hoe adinoy le hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Adinoy. Halleluja. Raha vao tsy manana faharetana adinoy. On va parler aujourd'hui na adiny filatovitra satria mba mahafinaritra le tenin'Andriamanitra. Paul ary nahatra ny amin'ny toriteny mandra-pahamatona alina. Erin'ny fanahy masina zany. Tsy nijanona ny toriteny izy manomety manomboka amarena mandra-pahariva ny andro. Raha anao omeny toriteny adiny roa fa lavabe zany toriteny zany, sasany matoa sasany tezitra. Satria nahoana? Tsy ao le fanahy masina. Fa rehefa ao anatinao fanahy masina, tsy monamonaina zany ianao, tsy reraka zany ianao. Halleluja. Halleluja.
Amen, amen. Tsy azontsika le fasana zany io. Efa izy ny tompo aty todrako aty. Izy ny tompo aty ny lalana arao izy dia ity. Amen. Fa Paul namaly nanao hoe ianareo mitomany efa voalazako teo ho voninahitry n'izy anefa iseho amin'izay fotoana izay ho voninahitry an'i Jesosy. Matoy ianao mpandalovina amin'io zakanao. Zakanao io. Amen. Na dia marary zakanao. Ary noho tsy nanaiky izy dia nitsahatra izay ka nanao hoe aoka ny sitrapon'ny tompo no atao. Zay ilay ilain'i Jesosy. Indraindray mieritreritra ny olona sitrapon'ny tompo maivana, moramora, sitrapon'i Jesosy io azo amboamboarina, tsy azo amboamboarina ny sitrapon'i Jesosy. Amen. Sitrapon'olombelona amboamboarina. Sitrapon'olombelona zay tiatiako, zay ny sitrapoko. Fa ny Jesosy rehefa hoy izy hoe oui de oui, non de non, tsia de tsia, eny de eny. Tsisy eny ou non. Eny dia aveo oui, aveo non. Na non aveo eny, na non. Ny sitrapon'ny tompo dia mahitsy. Ny sitrapon'Andriamanitra dia mahitsy. Ny sitrapon'Andriamanitra tsy sitrapon'olombelona. Indraindray tsika maka-hevitra avy amin'olombelona. Indraindray tsika mihaino conseil-n'olombelona. Non, mbola tsy conseil avy amin'Andriamanitra zany. Tsy sitrapon'Andriamanitra zany. Amen. Mangatany sitrapony. Aokany ny sitraponao tanteraka. Na mpianatra ny tompo. Le hivavaka na mpianaran'ny tompo. Alléluia. Ny sitrapon'ny tompo no tokony ataontsika fa tsy ny sitrapon'olombelona. Raha inay izay ny an-danitra masina ny nareo tonga ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao. Atao ane ny sitraponao. Mbola niteny koa izy hoe tsy izay rehetra manao mitombotomboka ny hidra fanjaka lanitra, fa izay manao ny sitrapony iraiko, ny sitrapony Jesosy. Sitrapony izy antanterahantsika. Mbola misy ny sitrapony tenantsika, misy ny sitrapony olona. Amen. Misy ny sitrapony nofontsika io, henointsika. Sitrapony nofontsika io, henointsika. Sitrapony olona no arahantsika. Izy ny olona ry miteny ianao hoe tsy mety zao dia arahanao, tsisy fanontanianan'i Jesosy akory ianao. Sitrapony olona arahanao amin'izay fotoana izay. Na iny olona iny miteny arahanao, sitrapony olona iny arahanao amin'izay fotoana izay. Amen. Tsy mantany ny tompo ianao. Fa tsika zany mila manontany an'i Jesosy foana. Zany daholo zany fiarahana amin'ny fanahy masina. Ny sitrapon'Andriamanitra tsy hitovy amin'ny sitrapontsika mihitsy. Indraindray ny ianao miteny hoe zao ny maka ohatra zany aho satria be dia be ny ao anatin'izany ary ny ankamaroan'ny kristianina. Ankamaroan'ny kristianina zany. Fa indraindray zany tsy takatry ny olona zavatra izay raha mbola tsy tonga amin'ilay fataterany fafeno. Raha mbola tsy tonga fafeno fanahy masina zany tsy fatatrao. Raha ianao tsy manana relation amin'ny fanahy masina dia mihain'olona ianao fa tsy mihainao an'i Jesosy. Misy ny mpitarika, misy ny mpanompon'Andriamanitra, misy ny pastera, misy ny mpaminany, misy ny mpitarika atsika. Fa ny sitrapon'Andriamanitra, tsika mila mpitarika foana. Fa ny sitrapon'Andriamanitra ny tanio amin'ny fiainanao. Amen. Ny sitrapon'Andriamanitra. Tena zava-dehibe zany. Matoa miteny eto ny fanahy masina. Mety izy ianao hoe ty mety amiko fa izy Jesosy tsy mety aminao io. Tsy io. Hoy ianao non ity. Hoy Jesosy non tsy io. Hoy ianao am'toerana ty mety aminà tsy mety aminao nefa izy ianao ty mety amiko satria ty misy vola be ohatra. Exemple raisiko zany, ohatra raisiko. Aty tena metimety ny fiainana. Aty zao mbola mahita vola aty nefa izy Jesosy non. Tsy aty mihitsy, tsy eto mihitsy ny ilaiko anao. Alléluia. Zay ny ianao,
avy eo amin'izay koa misy koa ny avy amin'ny namany hoe aza makany mihitsy ianao any, tena ho sahirana ianao, tena zao ianao. Zay le sitrapon'olona koa. Nefa anao fantatrao tsara fa ny fanahy masina miteny anao hoe tsy eto. Sitraponizy amin'izay zany arahanao satria anao mijery le zavatra an-tany. Raha vao mijery ireo zavatra hita masontsika ireo tsika dia mora ho kivy. Raha izao fiainana izao ihany izy petera ny antenainareo dia mahantra indrindra, mahantra indrindra.